Izay ny amin'iny fa lafiny fanabeazana kosa, nanomboka androany ny fanadinana bakalorea teknika sokajy faharoa amin'ny ankapobeny. Nizotra araka ny tokony ho izy ny andro voalohany, nahatratra 293 alina moa ireo mpiadina voasoratra anarana hiadina amin'izany fanadinana izany. Manerana ny Nosy ny tsikaritra tahaka ny mahazatra dia misy ireo mpiadina tsy tonga niatrika ity andro voalohany ity. Amin'ny ankapobeny dia nizotra soamantsara ny fanombohana ny bakalorea teknika tamin'ity androany ity, toy ny teto amin'ny foibem-panadinana LTC Ampefiloha, ankoatry ny tsy fahatongavan'ny mpiadina miisa 52. Azo ambara aloha izany eto amin'ny centre ny LTC dia nizotra tsara ny fanadinana aloha, tsy azo hoe kianina aloha fa dia nandeha tsara izy androany. Ny isan'ny kandida moa izany 815. Ny surveillant aloha dia ampy, ampy ny anay eto. 137 izany ny surveillant. Mitsinjara cours dia par salle. Mitotaly 987 ireo kandida amin'ny bakalorea nisafidy ny sokajy teknika nandritry ny fanadinana bakalorea eto Antananarivo renivohitra amin'ity taona ity. Isan'ireo taranja niatrehana ny maraina teo ny économie sy ny initiation juridique ary ny math financière kosa ny tolakandro. Ao ireo mpiadina tsy dia manana tokin'aina, ao kosa ireo velom-panantenana sahady. Miankina amin'ny sokajim-panadinana moa ny taranja izay atrehana. Hatreto aloha dia mbola azoazo irirarana ka. Mbola eny e, tsy dia azo lazaina hoe sarotra fa hitahita ihany. Tsy dia manantena be aloha e. Miankina amin'ny zavatra atao manaraka ihany io satria mbola tsy hitako izao hoe hoe tonga dia hita ve fa miankina miankina amin'ny manaraka iny ahitana anazy ka. Tsy dia nampatahotra anahy ilay izy satria ohatry ny eritreretiko examen tany am-pianarana ihany dia tsy tena. Amin'ny faha 16 ny volana aogositra ho avy izao moa no hifarana ny fanadinana an-tsoratra sokajy faharoa amin'ny bakalorea teknika ity. Ireo taranja izay iarahana amin'ireo mpiadina bakalorea ankapobeny dia ho tanterahana ny faha 19 hatramin'ny faha 22 ny volana aogositra ho avy izao. Antitranterina hatrany moa ireo mpiadina mba ho tonga ara-potoana satria tsikaritra tamin'ity androany ity fa nisy ireo mpiadina na ihany koa ireo mpiambina no tara teo anivon'ny foibem-panadinana sasany.